Les infos, c'est tout de suite avec Sanifer. Viva 98.8. Katroka ny amin'ny fitorany fotoanany fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny onjam-peon'ny Viva arahantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ihany koa no anasanantsika ampanajana anterina ny araba ombam-pirarintsoa atsika izay nisafidy ny araka aminay mamboaka fetrany aina no eto amin'ny fanolorana tsy tohaina kosa ny atsy amin'ny lafiny teknika. Republika Bingo République bancale izay no anaram-bositra nomeny sefafi na ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena izao fitondram-panjakana mijoro izao nasika ny fanehonkevitra ny sefafi nitondra ny daty 4 oktobra lasa teo kian'ny sefafi mafy ny tsy mbola fametrahany mpitondra ankehitriny ireo androm-panjakana rehetra voafaritra sy voaraikitra ao anatin'ny lalampanorenana ny fepetra tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy raisy ny mpitondra fanjakana ankehitriny de kian'ny sefafi ihany koa isanareo teboka izay resan'ny sefafi anatin'izay fanambarana navoakan'izay ny amin'ny fitsarana avy momba ny lalampanorenana atreto tsy misy afa-tsy 3 no mpikambana vaovao ao anatin'ity androm-panjakana ambony izay natao hanaramaso ny fampiarany lalampanorenana ity ho ny sefafi no tsikerain'ny sefafi ihany koa ny tsy mbola fijoroan'ilay fitsarana manam-pahefana ambony na ny haute cour de justice akoatray ny tsy fisian'ny fanoherana amin'izao fotoan'izao de nambarany sefafi fa mahagaga nefa ny 5 isanjaton'ny malagasy no tsy nandrotsabato tamin'ny fifidianana izay ho filohan'ny Repoblika farany teo nahagaga ny sefafi noho izay ny tsy mbola fijoroany ny ankolafy fanoherana lafiny politika izay fa ny lafiny toe-karena mitavozavoza ny fahefana mpanatanteraka nasika ihany koa ny sefafi ny tsikeran'ny korotana sy ny fisavoritahana misy eo amin'ny primature amin'ny fanatanterahana ny voarakitra anatin'ilay antsona hoe politika akapobe ny fanjakana. Amin'izay pejy ny politika izay ihany saika ny resaka azy avokoa ny gazety mpiseho isan'andro ny amin'ny omaly ary mbola nitoy tamin'ity andro any ity ny amin'ny mety ampiatsony gouvernemanta fivoriana tsy ara-potoana indray etsy Tsimbazaza nisy fotoana efa nilaza ny amin'ny hampiatsony io ny minisitry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana mbola tena ilaina venefa ny ampiantso fivoriana tsy ara-potoana raha to ka ny 2 oktobra ho avy zao ny talata 7 amin'ity volana oktobra ity no isokatra ny fivoriana ara-potoana faharoa ao amin'izany anteny miram-pirenena izany ho an'ny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga voafidy tetsy amin'ny boriboritany faharoa tsy avetrany ny valiny enotsika izay fanazavan'izay asadino fa ny mampiantso session extra ny député zany dia milliard zany milliard no session extra indray mandeha tsika nefa zao efa fampitony ny session extraordinaire zany raha ohatra manko ka hoe maika le izy hoe social-mbahoaka na misy zavatra mipaika miantra amin'ny vahoaka zany ka mahasoa anazy ino no maika ivorian'ny ny gouvernement zany dia afy zay vonina ny député zany tsy kampo satria misy manao ny asany izy ary tombotsoa anazy le izy satria tohana daholo ny rehetrarehetra fa kosany mila fandanimbola fahatany zany ny 2 oktobra ho avy zao talata 7 amin'ity volanyity no voatondro ny lalampanorenana fa iverena ny solombavambahoaka indray etsy Tsimbazaza ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa raha ny voatondro ny lalampanorenana de ny volavolan-dalàna makasika ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 no lahadinika mandritra izany fivoriana ara-potoana faharoa izay aritra 90 andro eo izay atreto anefa de tsy mbola misy ny fionan'ny fanjakana amin'ireo sehatra tsy miankina indrindra ny amin'ny fakakevitra ho amin'ny fandrafetana izay volavolan-dalàna ho amin'ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 izay.
fa am'izay tontolony politika zay ihany na isy na tsy ny fivorina ho tanterahana ny fa 7 ny volana oktobra izao ilay antsony ireo mpanao politika manakaiky ny filohan'ny repoblika ny amin'ny hoe convention du 14 octobre de tsy maintsy iroso amin'ny fanoloana ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta ny fitondram-panjakana am'izao raha ny resaka mandeha ny andalatsara ny sehatra politika isan'ny tsokajiny eny raha ny fantatra de efa miroso amin'ny fionana mangingina amin'ireo izay mety andrafitra indray zany gouvernemanta faharoa izany na ireo ministra vaovao anatin'ny gouvernemanta vaovao ho atsangany iny eo anivon'ny fitondram-panjakana efa misy ny fandraisana eny amin'ny lalatsara ny lapa-panjakana iny isan'ireo efa noenona ireo ekipa andravaly manana fahaizany sy ny an'ny ekipa ny amiraly ratsiraka zay efa miodiody mandidina lapa-panjakany avoloha sy ambotsiroatra ho amin'izay toerana eo anivon'ny gouvernemanta izay. Fa azo lazaina fa niverina ny délestage amin'izao fotoana izao amina faritra maro eto andrenivohitra no efa tsy nisy herinaratra omaly tolaka maly ariva no izay fatapany herinaratra izay raha ny fanambarana avy amin'ny orinasa Jirama de tsapa fa misy ny fiakarany filana eo amin'ny fanjifana herinaratra ary misy fiatraikany amin'ny famokarana herinaratra izany fiakarany filana izany antony isin'ny fikoratanany eo amin'ny famatsina herinaratra ito Antananarivo sy ny manodidina Ambatolampy Antsirabe ary isaky ny fiandohan'ny tolakandro no isiny izany fikoratanany famokaran'izany izany hoe ny fiverenany fatapatapahana matetiky ny herinaratra vokariny orinasa Jirama zany na ny délestage. Tavaverina tao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao sika araka ny tanteran'ny fampahalalam-baovao azy omaly de ny korotana ny fidirana ho an'ny taom-pianarana vaovao teny amin'ireo sekolim-panjakana fototra na ny EPP nanerana Antananarivo hanao ahoana ity tontolo andro faharoa ity misy amin'ireo EPP eto Antananarivo no amin'ity talata ity indray vao nanao ny fidiran'ny mpianatra na nempotra izany no amin'ity talata ity noho ny fisian'ny korotana ireo ray aman-dreny anefa isan-kilany de tsy manaiky ny fangatahana na ny fitakiana vola amin'izy ireo ho azy ireo tokana ny fampanantenana ny fitondram-panjakana maimaim-pona tanteraka ny fidirana eny amin'ny sekolim-panjakana fototra na ny EPP tsy tokony isy vola alo raha ny tokony ho izy mpianatra tsy latsaky ny telo tapitrisa ny tokony anomboka ny fianarana ho an'ny taom-pianarana 7 sy 5 nanomboka omaly izany taom-pianarana izay tsy hifarana raha tsy ny 7 jolay taona 5 sy 4 Ambodonsotry Manartsoa Tanimbarinandrina ambany ala Itaosy Soavy Masoandro 17 hektara atsimo nisehoana korontana avokoa ireo omaly ary amin'ireo PP sasany de mbola ahina itoy amin'ity talata ity izay korotana ho amin'ny fidiran'ny mpianatra izay inona ny antony fitakiana vola mitontaly manomboka amin'ny 2 alina ariary eo isaky ny mpianatra ary fitakiana vola izay toerin'ireo mpianatra ireo ray aman-dren'ny mpianatra enontsika aloha ny faneho-kevitra ireo ray aman-dren'ny mpianatra sy indray ny mpanao gazetinay. Zay za mahay vaovao amin'ny anjely manontolo rehetrarehetra hoe tsy mandoa vola ny EPP sekolim-pandrakana de nefa le ato aty vola be de zay mandoa vola ihany zany ampianariny de tsy mandoa vola zany tsy mianatra. Ny tenenina fitondram-panjakana milaza fa hoe tsy andoavam-bola tsony ny fampianarana ny fampidirana ny ankizy be de be ireo ray aman-dreny tsy manam-bola ny etehatra an'izay nefa ny tonga aty an-tsekoly zao ampiditra an'le zanany de tsy raisiny sekoly fa mbola andoavana 120 000. Tsisy olona de avoaka an'ireo mpianatra ireo sady tavela mianatra zay tsy mandoa rano zay zay tsy mandoa de tsy miditra ao anatin'ny sekoly fa zay mandoa any afaka miditra ao de zay ny tena zavatra mampalahelo be anay izy de roaso mody le olona tsy nandoa le mbola tsy nandoa roaso mody fa hoe tsy maintsy mandoa fa afaka vaizorony enindray mivaly teny any fa mbola antany andry zareo de zay ny tena mampalahelo anay le ankizy tsy mandoa zany tsy afaka miditra ao an-tsekoly mihitsiny raha tsy mahazo valy teny avany zareo alina zay ny teneniny de raha tsy zay zany de mody elandray hoe tsisy lakire tsisy ninina de mody zay tsy nandoa le 2 alina ariary ka zay problème zay zany misy zany le tsy nahavoa tsisy zany le tsisy an'le
tsy na voalohany le dra tsy afaka mianatra après 20 jours zany reo afaka mianatra. olana efa tsinjo mialoha ireny tranga omaly ireny efa tsinjo satria fantatra fa tsy havita ny fampanantena ny filohan'ny repoblika ny amin'ny amamaimpona tanteraka ny fampianarana. Raha tsika ny faneho-kevitra momba ireny olana an-tranga ireny ny faneho-kevitra ny solombambaoka Naivo Raoldina. Matoa zay nanampiaingany PP rehetrarehetra reny dia efa fantatray fa tsy tombony io filaza amin'ny fanjakana io. Ny fitondram-panjakana nge zao mampiesony mandaingy mamitaka mampiesona matetika manatena tsy misy ny sakotra fa mamomoka ihany ny vahoakany no mitady anay amin'ireny nefa zay dia sakatsakanana zao mifokany zay zao androany mbola nitakiany vahoaka hitanareo reny hoe ampio zay tonga any aminay tolo ny olona rehetrarehetra dia zay milaza hoe zay sakana zay nge hoe akolajamby apedigna tsy mety miady apetraka amin'ny tsainokany namana taitra ny olona tsy mataitra taitra rery mamaky takotra ka dia za miteny amin'ny vahoaka hoe zay nge mahatonga anay ty mitsikera mandray andraikitra io satria lainga sy fitaka fampiasonana foana no miseto amin'ity fireneny ity zay nefa tsy teo tompona andraikitra an'izany dia zay mahatonga anay mandray andraikitra io ka tsy any amin'ireo EPP tanareo rery fa zay farafakely ny EPP firisanandro miantso anay hoe mba hampio hoe zay fa tsy marina le tenin'ny filoha iny hoe mitipotsiny zany eo tsy marina ny teny ministera eo alohanay ara misy an'izany ange fatary ka tsy tokony mahagaga atsika zany rehetrarehetra zany fa anjara amin'ny vahoaka no misaina. Omaly mbola nanohy ny etsika sosialy fanampinan'ny mpianatra ny eo anivon'ny vondrona politika mapara ho etitsika eto ny fanadihadiana mahakasika izay rehefa avy eo fa inona no ambaran'ny ministera manoloana ireo korotana ireo, inona ny tena marina, karazany nanala tena ny ministera nambaran'izy ireo fa tsy misy idirany ny vola hoan'ny frama izay takiny ireo talen'ny EPP amin'izao fotoan'izao arahantsika ny fanazavana avy amin'ny ministera mahakasika izay. Fiakanao-zakevitra, fifanankanao-zakevitra eo amin'ny ray aman-dreny sy ny maître frama misy EPP vitsivitsy zay ny fampiresahana reny zany dia organisation interne ny maître frama dia ny ray aman-dreny no mandoa cotisation amin'ny maître frama. Misy organisation interne zay fanarahan'ny ray aman-dreny sy ny maître frama amin'ireny. Tokony isy assemblée générale zany irahandro zareo nidinika sy manapaka amin'ireny andoavana ny karaman'ny maître frama fa tsy idiran'ny fanjakana mihitsy reny tsy idiran'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny adininy ao anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia ny fampanantenany filohan'ny repoblika ny amin'ny hahamaimaim-pona tanteraka izay fidirana eny amin'ny sekolim-panjakana fototra na ny EPP izay etsakilany raha tsarotsika nanambara ny ministra ny fanabeazana fa rehefa nanao etsika ny mapara ho fanampiana ireo ray aman-dreny dia nilaza ny ministra ny fanabeazana fa tsy mandoa vola na ariary aza ny ray aman-dreny eny amin'ny EPP eny fa na dia ny vola ho an'ny framazy etsakilany ny adininy eo anivon'ny fitondram-panjakana ihany koa dia ny hoe na inona iantsona ny vola mivoaka any am-posin'ny ray aman-dreny na inona iantsona azy dia vola aloha ihany zany ho amin'ny fampidirana mpianatra eny anivon'ny ireo sekolim-panjakana fototra. Naresantsika teo ny mapara dia nanohy tsy mitsahatra ny tondra ny fanampiana avy amin'izy ireo ho an'ireo mpianatra mandrato fianarana eny amin'ny EPP. Omaly niampy ny fanampiana natolotra ny ireo ekipa miaradia amin'ny Andry Rajoelina nanolotra W ho an'ny mpianatra koa ity vondrona politika ity W miisa 50 ho an'ny EPP etsy antetezana afoany nanolotra fanampiana tahaka ny fitaovam-pianarana kiraro sy vola ihany koa izy ireo tetsy amin'ny EPP Ankorondrano. Ny fanadihadiana mahakasika izay. Efitrano maizimaizina W efa tontany ela, dalaza efa miepakepaka, toeram-pianarana efa ela ny asana. Sektaky zany avokoa ny efitrano nandraisana ny mpianatra tamin'ity andro voalohan'ny taom-pianarana ity tamin'ireo sekolim-panjakana fototra na EPP. Faharatsiana sy tsy fahampim-pitaovana izay tsy nandalo fotsiny ny mason'ny ekipan'ny Andry Rajoelina. Androany nanolotra W 50 ho an'ny EPP antetezana avoany ny solombavambaoka ny mapara.
Classe anankidimy ity fianaran'ity 5 classe T1, T2, T3, T4, T5 dia ny eritreretra zany zay tokony mba misy fanampiana le banc satria le ankizy tonga mianatra eo dia tsy misy place tsony dia efa mitondra tsihy kely hipetraka amin'ny tany satria tsy maintsy mianatra dia izay nahatonga anay hoe hitondra fanampiana koa zay anaovana an'le banc isaky ny classe zany tokony mahazo 10 ny banc vaovao isaky ny classe. W anampy ireo fanampiana toy ny kahie sy ny kiraro izay efa natolotra andro vitsy zay. W tena anampy ny fampianarana amin'ny sekoly ambaratonga fototra toy ity ito antetezana voany ity. Tena manampy be le izy ary sorana betsaka andro zareo na foy sy nalalatanana nanome an'le izy. Ny eritreritra anay zao hatreto zany ho asinay table banc 10 satria 10 ny table banc azonay dia 10 isaky ny klasy aloha dia raha ohatra ka hoe hita eo indray zany raha ohatra ka misy tokony hoe sorana afindra ao amin'ny klasy hafa arakaraka nisany. Teto Akorondrano mbola tafiditra anatin'izay hetsika sosialy ny ekipa ny Andry Rajoelina izay ity nataon'ny solombavambahoaka any voafity tamin'ny anarany mapara teto amin'ity boriboritany ity. Fanolorana fanampiana isan-tsokajiny ho an'ny mpianatra tahaka ireo efa natao tamin'ny EPP hafa. Zahay nanohy ny asa sosialy izay efa natomboka tamin'ny herinandro iny mba hanampiana an'ireo ray aman-dreny sy ireo sekoly amin'ny tsy année scolaire aty zany. Betsaka ny fampanantenana natao tamin'izy ireo hita fa dia mandroso sy mihemitra ihany nefa zany fampanantenana zany. Nisy koa sakatsakana ngamba nitanareo reny ny fitarainana natao tamin'ny herinandro iny hoe tsy tafiditra tato amin'ity sekoly ity ny tenako fa na izany ary tsy anakananay ianao ny asa sosialy satria izay ny adidin'ny solombavambahoaka. Ny anamaivana ny ray aman-dreny fa indrindra ny mpianatra no tena tanjona amin'ny hetsika tahaka izao. Hetsika sosialy izay naparitaka manerana ny nosy. Fa nisokatra omaly ny fahafahana mametraka ny antota taratasy firotsako vidiana ho an'ireo mpanao gazety maniry ny irotsako vidiana mpikamba ny olafitry ny mpanao gazety omaly dia nivory ny teo anivo ny cellule de crise miaro ny fahalalahany ny asa fanaovan gazety ny resaka manokana momby io fifidianan'io teboka 3 no nivoatra nandritra izany. Voalohany ny fangatahana ny ampiasana bilta tokana ka ny vomiera mikarakara ny fifidianana no iantoka manontolo ny fanotana izany bilta tokana izany. Faharoa dia mampanahy ny cellule de crise ny fahamaroa ny mpanao gazety ny hainao mijerim-panjakana ny RNM sy ny TVM anatin'ny lesitry ny mpifidy indrindra ny avany amin'ny faritra ary fahatelo dia takin'ny cellule de crise ny anazavana ny tena anjara andraikitry ny ministeran'ny serasera sy ny fampalalam-baovao ary ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana anatin'ny fikarakarana ny fifidianana izay ho mpikamba ny olafitry ny mpanao gazety io. Amaranantsika ny fiarahana ny vaovao ny toetrandro rivodoza misa 3 na 4 no vinavinainy ny sampanampamantatra ny toetrandro fa akasika ny Madagasikara amin'ity tao-pahavaratra ity noho ny fiovavan'ny toetrandro dia atahorana fa mety ahervaika ny herin'ireo rivodoza ireo. Raha ny fanjavan'ny teknisianina iny orana afaka maliny no mampiditra antsika anatin'ny fotoanan'ny fahavaratra. Tonga soaraka izany anatin'ny fotoanan'ny fahavaratra amin'ity taona 4 ity ny fanadadiana hoentin'ny tovy Rakodondravony makasika izay toetrandro izay. Ny fandehan'ny orana moaly efa ao anatin'ilay saison de pluie vetsika amin'izao fotoana izao anomboka roviana ka hatramin'ny roviana indray ny orana zany raha azonao alalana tenena ihany koa mety izy hoe cyclone nandalo amin'ity taona ity sa iandry amin'ny taona vaovao. Ny mikasika an'le orana omaly aloha marina ao nisy kotroka moa zany le izy igny le orana nandrasany be sy ny maro le hoe orana manasara taona dia mipotra zany izy dia nidikan'izay efa milatsaka mandeha mirona makany amin'le vanim-potoana fahavaratra zany tsika na izany ary mbola tsy vanim-potoana fahavaratra tsika zao fa any amin'ny volana desambra janoary febroary ao ny tena atim-pahavaratra zany hoe ao amin'ny volana anankitelo io zany ny tena miseho ny zavatra goavana ao anatin'izay ny cyclone. Dia raha ny tokony izy koa zany tsy tokony izy tsony le mangatsika be tsony fa mafana foantsika zao. Ny maripana miakatra maripana manodidina hatrany amin'ny 30 degré zao aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Izao hoe zany le mety ho fandehan'ny cyclone amin'ity tao-pahavaratra.
ny cyclone aloha zao a mbola tsy manana mbarafiry aloha zay satria ny service miandraikitra an'izay a mbola tsy namoaka ny prévision an'zareo fa ny azo lazaina de ny mikasika ny moyenne isa-taona manodidina ny 3 sy 4 eo ny mahakasika ny Madagasikara zany hoe mety ho betsaka kely eo mety ho ambanin'izay fa io zany le moyenne le piseau isa-taona ny anaran'ny cyclone zao no efa vonona ny lista ny an'ny Madagasikara manokana de mondra zao no anarany ao amin'ny alphabeta 10 zany misy amin'ny Madagasikara. Rivo Randrianarison. Tapitra zay ny fiarahantsika tamin'ity maraina ity misaotra anao niaraka taminay hatramin'ny farany afaka minitra vitsy hoentina amintsika ny lohateny lehibe misongadina isarian'ny gazety mpiseho sanandro ny mpamaky azy mametraka ny veloma vetivety ary. Les infos avec Sanifer. Sanifer.